3 jusqu'à 17. Ny didy folon'Andriamanitra. Izao no lazain'i Jehovah. Aza manana andriamani-kafa fa izaho ihany. Aza manao sarin-javatra voasokotro ho anao, na ny mety ho endriky ny zavatra izay eny amin'ny lanitra ambony, na izay ety amin'ny tany ambany, na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Aza miankohoka eo anatrehany, ary aza manompo azy. Ioia. Fa izaho Jehovah Andriamanitrao dia Andriamanitra saro-piaro, ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zafin'ny lohalika, dia amin'izay mankahala ahy, nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby izay tia ahy ka mitandrina ny didiko. Ioioioioio ieieieiei ia ô Aleloia. Aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy hataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manonona foana ny anarany. Mahatsiarova ny andro sabata hanamasina azy, helemana no hiasanao sy hanaovanao ny raharahanao rehetra. Fa sabatan'i Jehovah Andriamanitrao ny andro fahafito, koa aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy, na ny ankizilahinao na ny ankizivavinao, na ny biby fiompinao, na ny vahininao izay tafiditra eo am-bavahadinao. Fa helemana no nanaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mbamin'izay rehetra ao aminy. Dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Izany no nitahian'i Jehovah ny andro Sabata sy nanamasinany azy. Ioioioioio ieieieiei ia ô Aleloia. Manajà ny rainao sy ny reninao, mba ho maro andro ianao ao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao ho anao. Aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra. Aza mety ho vavolombelona mandainga hanameloka ny namanao. Aza mitsiriritra ny tranon'ny namanao. Aza mitsiriritra ny vadin'ny namanao, na ny ankizilahiny, na ny ankizivaviny, na ny ombiny, na ny borikiny, na izay mety ho an'ny namanao akory aza. Zay izay! Hop, hope, hop, hope, hope, hop, hoia, hope, hoia, hope, zoe! Misy koa arahigny aby reo lalàgna jiaby reo tsisy korontagna eto ambonin'ny tany.